ampitonao aminareo ny ravana malala ny fahasoavana sy ny fiadana avy amin'Andriamanitra ny antsika sy Jesosy Kristy tompontsika manyriny aminay iperikopa zay vakiny mpanompon'Andriamanitra tamintsika teo ao amin'ny bokony Amosa toko fahatelo ny andiny voalohany sy ny faharoa dia manazava tsara fa teny Jehova ino ny teny zay lazaiko Jehova zanak'Israely ianareo rehetra zay fitanàna tantarako avy any amin'ny tany Egypta ianareo reny ny fianakaviana zay notsogariko ianareo reny ny fianakaviana zay menarako nafatabatanina amin'ny teny tsotra tsy nalala firenena afa-tsy afa-tsy ianareo aho ary ianareo no tantanako ianareo no vombiko ianareo no navelabelika atany vantompoana zay nanoatany Isaia mpaminanina teo tena namirapiratra ny fanjakana Joda namirapiratra ny fanjakana Israely ary firenena manodidina na ny Asiriana na ny Egyptiana dia resika izy reo avokoa ary ateo kareny Israely dia namoso ary atafy Israely dia natanjaka ary nanotamy olo fa ara-panahy Israely raha mijery toko faharoa amin'ny Amosa andiny fahaenina ianao feno kolikoly toko faharoa andiny fahafito nanaka ny tsirariny nanaka ny tsikazonena ary eo madinika dia vomosomosy eo indrindra Jehova manao antso amin'ny toko faharoa andiny fahafolo nanadino an Jehova nga ianao tsy natoky an Jehova nga ianao ka ino ny fitsaran'Andriamanitra fa manaka samy eo aminao ino ny tenin Jehova fa rehefa maneno ny anjomany misy zavatra hitranga zay koa nanaitra ny zanak'Israely Jehova mba hiverina amin'Andriamanitra mba hitoboka amin'Andriamanitra ianao zay mieno ahy koa tian'Andriamanitra namarany teniny ianao efa notahiny ianao efa nitsongainy ny fianakavianao efa notantany sika fiangonana efa niangarana ianao ka mety fampampoa mbola tato ny arobety dia miteny aminao kolotompo miverena amin'Andriamanitra ianao Andriamanitra tianao ary meteza misany mpaminany ianao ny olona maminany eo anaten'Andriamanitra ny avana malala dia mahay misaotra amin'Andriamanitra ny olona mahay maminany malaiky ny fitoran'Andriamanitra dia miombona amin'Andriamanitra miompi-piaina miompitahina ary mahay makasitaka an'Andriamanitra fa indrindra ny mpanosalamo manao hoe manompony masoko amin'ny telo-poatra avy aiza ny fampijerana ny fampijerana avy amin'ny Jehova mpanao lanitra sy ny tany tsy avelany mozomozo ane tongotrao tsy endremana ane ny mpiaronao ino tsy mahatonona rendremana ny mpiaron' Israely Jehova ny mpiaronao Jehova ny fianofanao ny akavananao ny masoandro tsy mba melanao no ny andro na ny volana no ny alina Jehova iaranao amin'ny ratsiretsy ary efa niaronao izy efa mitantana anao izy efa vibry anao izy no an'ity oray dia isaorany Jehova ny fanahy azetako anatiny isaorany lavamasa Alleluia Amen.
ry nyaposaka amina tsy manana inana ino jeo aty efa milaza heviny amin'ny mpaminany liona eo iza tsy atao Jehova no teny ka iza tsy anana ny fitiavan'Andriamanitra azavy isoratsika azy miantra sady be famindrano izy ary manoloana ny fitiavana zany nefa dia toa tsy aizatsika manaja azy ndraindray tsy aizatsika manaja ny didiny ndraindray azany na tonga soratra masina miteny mafy manao hoe ny mpisitaka mijakajaka tsy fantanareo fa fanafinan'Andriamanitra ny sakaizana amin'izao tontolo izao na iza na iza no sakaizana amin'izao tontolo izao dia fahavalon'Andriamanitra izy ary ataonareo fa miteny foana ny soratra masina fanaza na mitoeriny atonantsika dia riny amin'ny fahasampiana men'Andriamanitra anao teny men'Andriamanitra anao sitrapono men'Andriamanitra anao fiaina sampiariny amintsika izy nefa manome fahasoavana bebe koa izy ka hoy izy Andriamanitra manoatra ny mpiavinavy fa manome fahasoavana ny manety teny ary noa tsy fantatrareo fa ny fahotantsika io ane io fahotanao io misakana sotso azonao no ny doky ny jereny ampaminany dia manekehan'Andriamanitra ianareo manoena ny devoly dia atosotranareo izy iovo ny tananareo mpalota ary ataovy madio fonareo ny tokossaina anekentenany mantana maherin'Andriamanitra ianareo mba hanandratana anareo amin'ny fotoanany mandeha saralazy ary menoro tany fa Jehova nefa miteny ankehitriny efa nitaiza sy nalehibe zaza ozy hanjo rehefa lehibe izy dia niodina tany meno ianareo ka mandrenesa ny feo mitandrema ianareo ka mandrenesa ny diko ary misasa mibeba fa efa tonga ny fanjakany lavitra zay tsy lavitra misasa
fonareo ifotsika io tiany tompo itoerana mitiava antsakara ny fiatana so mantsiravana malama asaty fa na dia marina toinina azy ianao mampandainan'Andriamanitra ianao raha milaza fa tsy nanota fa ho tenin'Andriamanitra mitsaona voalohany raha ho isika tsy nanota isika dia mamita tena ary marina tsy ato anatsika ianao izay miano raha io azy aza mamita tena ianao fa ho toy amin'ny tenin'Andriamanitra fa raha miaiky ny fahotantsika isika dia mahatoky somarina izy ka mamela ny fahotantsika somara dio atsika ho afaka tsy fahamarinana rehetra raha ho isika tsy nanota isika dia mampandaingan'Andriamanitra isika ary teny tsy ao anatsika fa ho ny tompo hoe fitiavana mandrakizay no fitiavam-boanao azanona paretako fampiramponanao tsy avy antsony marina fa mpamoka ipepaka ary aniona zay natsona tamin'ny anaraky mavelefiteraka ivavaka sy tadotava ary araka tsy fanao dia iaino any an-tanitra ozy eo ka amelany elony ary anasitana ny tany zany mahatonga ny Davida rehefa nitanisa sy ny saintsaina ny fiainam-parimpony sy ny fahotana vitany dia nitodika tamin'ny tompisika ny vavaka hoe ka mba himbony atsika ny fifonana ataony Davida mampiafo amiko Andriamanitro araky ny fahasoavana araky ny abeny fantsanao no ny fahatosoa sasampadio ambao afakely diovy ambao afampahotana fahatsaroko ny fahatosoa ary eo akonatrehako manakariva ny fahotana fa taminao dia taminao ihany natao azy rasy teo masonao nefa nataoko mba marina ianao ray viteny ary tsy anatsiny ianao raha mitsara ino tamin'ny eloko amin'ny terana atafahotana ny torotoronano reny ino fahamarinanao mponisitraka ary fahidenao miafina mampahafantarinao amin'ny olo fomadio Andriamanitra ary avozy olona marina ny fanahiky io ataonatiko fifonana eto aminao mitondrako ny fifonako ray eto anatrianao ho anamborako lotako fa diso ahy nanota ho aza nandika ny didinao aho Andriamanitra mandafo amiko no ny fahasoavana Eto
afatra manao vehivavy efa lehibe ny tompo ianao ka afara afatra ho antsika rena efa lehibe efa manatokatra ny tompo ianao afatra ho anao tompona raikitra samihafa eo anakely ny asan'Andriamanitra zay ny antsoky tompo anao fanomponan-tsaza ka mila miambina tsazy fa hoana ho soratra masina mikasika ny vehivavy andesika amintsika le tenina Andriamanitra ao amin'ny bolany tena ny vehivavy tsara tany eo no bola bolana toko fahaina ambin'ny folo dia mahazo dea fa raisy koa no bolana toko fahaina ambin'ny folo dia ny faharoa ambin'ny roapolo fa mavesatra fa hoy izy ny vehivavy a dia tonkavy bolamena eo amin'ny soa soa fe nanoarany mpanoratra amin'ny bola vehivavy tsara tany tsy manam-pahindrena dia zany nanoarany soratra masina ny tsara tanena tsy manam-pahindrena dia zany nambarany bolana toko fahaina ambin'ny folo andeno faharoapolo soa sika vehivavy ianareo vehivavy fa tsy anisan'izany fa vehivavy tsara ianareo men'Andriamanitra ny saty voninahitra ianareo vehivavy mitondra ny voninahitran'Andriamanitra ary vidiny Jesosy tamin'ny rany ianareo iza moa no mahita vehivavy tsara hoy ny tenin'Andriamanitra onolobolana toko fahaefatra ambin'ny folo andininy voalohany fa tombany dia mihoatra lavitra voangy zany voangy zany afa lafo vidy anie zany kanefa mitandrema sy miamena vehivavy isany fa fitaka ny atsarambika ho soratra masina zavapoana ny atsara-tare fa vehivavy matahotra Jehova ihany no deraina ho bolana 31 ianao izay meno ahio dia zany fitiasan'Andriamanitra aminao zany nahafatesan'i Jesosy nahavelomandray lay vehivavy tsara tare daholo sanatria afa olona tsy salama saina no mijery amin'ny taratra ka midireny endrety aratsika tsy salama saina miteny zany fa ny olona salama saina vatana fanahy rehefa mijery amin'ny taratra izy dia hideran'Andriamanitra manao hoe tsara ny mpamorona tsara ary tsara koa aho raisiko tsara anazy io lehilahy tady tsara ny lehilahy namana fa lehilahy matahotra Jehova no deray lehilahy lehilahy olona voalohany no arian'Andriamanitra dia Adama lehilahy le nanovan'Andriamanitra vaty zaza dia Evy lehilahy koa nefa le tsy nandray andraikitra atao edena ka rehefa iza tarika anao voankazo le voan'ny sa dia lehilahy le niala raikitra ka nahitany ny vehivavy le nivatsy le menao aho lehilahy la hitendrena mba hanana andraikitra eo amin'ny asan'Andriamanitra marobe lehilahy le Abrahamy olo finoana lehilahy le Mosesy tarika ny zanak'Israely mivoaka tany Egypta lehilahy le Jakoby le olo finoana olo fanorantena isika lehilahy mbo ampianakaviana jereo ny amin'ny jery Josefa ray Jesoa lehilahy tsotra lehilahy mpandrafitra lehilahy mpivady nanajary Maria lehilahy natahotra n'Andriamanitra ka na dia ray ny Jesoa ary kara-panonao izy ka nolazain'Andriamanitra hoe eto ny sasakely sy ny reny andana eto any Egypta fa von'ny Heroda lehilahy ray mpianakaviana miarony angonany nentiny nandenanao sesitany nakany Egypta ny sasakely lehilahy mahery zany mirain'Andriamanitra ka nafarany atsika fa tapero fa lehilahy Samson men'Andriamanitra Yesu mitanjaka fa teo an'langolangolon'ilay vehivavy dia lazainy tsy ambara-penonelo tao amin'ny volony izy sambany ka rehefa neteza amin'ilay vehivavy satria ady lesera lavo Samson lehilahy ny Davidy sady mpanjaka tsara tare mitaritafika namira piratany voninahitran'Andriamanitra fatame fa Davida dia nale ka sady namono anory ato mpibaty na lefa mitaritafika mozy ataovy any alotina amin'izay dia maty ao dia ho alay moramolo mpatsipa ka dia nakavadiny olona le afaka malala miantso anao tompo
Andira ho antsika mena ndraiky ty eo amin'ny asan'Andriamanitra. Tantany madio, tantany mazava, ho mpanompon'Andriamanitra vavolombelona mahatoky miantso amin'ny tompo. Alaka atoloy ihany fonao ny tompo, atoloy ihany fonao. Alaka zanaka ery dia mandray alatra, ary mianatra izay mety tompo anao dia fitiavana. Fa hoy soratra masina, tiako ny lehilahy ivavaka eny tontolo eny ary manandratanana masina, tsy amin'ny fahatezerana na amin'ny fifadirana. Ary toy izany koa ny vehivavy iravaka ny fitafiana mahamendrika mba amin'ny faharotinana sy ny faharoana tena. Zaro nafatry voalemikometry voalohany toko faharoadiny fahavalo. Ry anako mba miova, ry anako mibeba, ry anako miandro anao ndray raha miverina aminy ianao nanaiso Jesosy. Thank
Zay mahakasiky amin'ny fomba hitahirizany sy ivolam-piako nanao anampy ny mialatsiny amin'ny sera zao raisiny no mandray an-tanana aminara fandrenareo na vonateny vaovao tiatona zay kanao lalana omany dia tonga tekoantrano nandety pasitera tokony ho tamteny enakivy pasitera anadajadrano masiny tantara ampiasainareo volam-piangonantsy taritrano misy fangabe na iseny jomono nolohan'ny mpanatiny efiseny trésorier amitsy sereny aminomba vanom-bozaka manao tialadramaboafa fa ianareo rao fiangonana rehetrary amin'izany dia sambamba eoty ataonareo retramina mifona fahaverinareo amin'ny manaraka aterinareo fa tsy ianareo fa volany Jesosy ray zanak'Andriamanitra Dia sim,
raha izany no anatra izay nampitaina tamintsika tony avy dia manaka-manana tompotompo ary mampaherenao namikasika ny fitiava namikasika ny fanambadiana tsarovo tsara ny fototsara tsoratra masina manao hoe tsy tsara harena lehilahy moa Jehova manokako fatisasa ho azy izy aty Jehovahandriamanitra mihitsy nasolokomy anga lehilahy ka dia natoa izy mihitsy nakatoratizany nakiraiky nanakomindano fosolo amin'ny toratizana zay nalay Jehovahandriamanitra tamin'ny lehilahy dia natao vehivavy ka entiny tany amin'ny lehilahy arora lehilahy hoe ankety dia taona avy amin'ny taona nofa vavoko ty dia atao hoe vehivavy satria ny lehilahy nanarana masina ny fanambadiana rehefa masina ny fitiavana tario tsara nefa hitako ho anao tovovavy ho anao tovolahy tolazaina hoe tovovavy na tovolahy mbola tsy mana-tokantrano zany teny aminao tompo fa hoe izy amin'ny tompokirina Solomona hoe asa manaitana mamono fitiavana raha tsy efa sitrako tsy azo sakina ny fitiavana rehefa fa sarobidy ary fanomezan'Andriamanitra asa voazina amin'izay zavatra mandalo fa betsaka ny maratra misy aza ny samamono tena na amin'izany fitiavana zany ary ety ambara aminao fa tsy kilalao ny fitiavana fa masina sarobidy ny fanambadiana tandremo fotanoa ny fampiasanao FB ny fampiasanao teknôlôjia io misy any mitady fanambadianao ka rehefa tonga tokoa fanatsika ay hoe tsy araky le hita no hita tandremo ny tanoa fanomen'Andriamanitra anao io tsy andalinao fotoana sy anderaka anao amin'izany fa azonao eritreretina io sipasipio fa ny esany saosy doka nifity ny hiany ianao tanoa mpiany paompampampidia ary ny ahy any akany fotoana nefa na malala aza sakina no avinao fa sarobidy io ka tsy zay rehetra hitakory dia hovady avokoa ary temponin'Andriamanitra ianao masina ianao aza filafiraina amin'izay tsy akasitrahan'Andriamanitra ndreo ianao zay fa mana-tokantrano ndreo sika miteny amintsika mito fa ho Jehova tandremo ny fanahana reo ary eo ka tsisy amitaka ny vady ny fahatarana ho Jehova fa alaky ny fisorabaty raha sendra ny ady mafy ianao anatin'ny tokantrano raha sendra ny manahirana ianao antsoa Jesosy Andriamanitra azo antsapahazana izy aoreno tsara ho amin'ny tompony fiainanao eto ambavaka ny vadinao eto ambavaka ny zanakao eto ambavaka tsy priany zany fa ny mamina tsy ampivelany any manambara-tenin'Andriamanitra fa ny mamina atomeo Jerosalema kelinao ao ary mahereza amin'ny herin'ny faherezana tafoa avokoa ny fiadian'Andriamanitra rehetra entinareo mandresa zanatsipika rehetra rehefa ilay ratsy fa na inona endrika zany zanak'Andriamanitra ony apôstôly manotra no mpandresy amin'ny alalan'ilay diatsika mpandresy Jesosy mpandresy mpandresy ny fiainanao mpandresy ny tokantranonao ary vavolombelo ny fahazavany Kristy ny fahatanonanao no avinao ny mombanao manontolo maheresy ianao ilay tovovavy tena sasatsy ny miara efa trotraky ny fiainana maheresy ianao ilay lehilahy zay mitondra tena misedra aty mafy efa noresiny Jesosy maheresy ianao ilay tovolahy avy any ambanivohitra na no fianaranao ny teto Antananarivo sedra ny nanahira metsapy tany tsy tokony antsapasa maheresy ianao asa ketraky ianao aorenao amin'ny Jesosy fiainanao fa azahoana ny zavatra mandalo maheresy fampaheresy
miaro nafutuka kifiainana ianole consequency avanza insiso mai paperaka ianotene fino nasumaya saramaja na tena mapakevita Sisi notukuse, jasira nautimani, namu mafuhu, magalila tutakena nawe kama nawa, yenewa anawa kuku. Milkapchale na bila na mwifuduni, na fituka, ewa tutakafanya na fatu chifana.
fifanampiana ity jerentsika ny tombony aosy fa nofidin'Andriamanitra ianao ary natao tena sakaisa mitsogainy tao anatiny maro ianao amin'ny tena ty mandola tena ho an'ny tompo ianao manaka fa ny tompo Andriamanitra ity mahay manova zavatra zay ireo tsara nanova amin'ny raha tonga tiva mahita ny fanafonao sy ny fiainanao ary ny akonanao hay manavao zany amin'ny tanjon'Andriamanitra aminao rehefa me ny fanahy masina dia hoy ny asa ny apôstôly toko faharoa fitabe sy valovalony manao hoe ary amin'ny andro farany hoe Andriamanitra notatsako ny fanahy mofo rehetra efa nalatsak'Andriamanitra ho antsika ny fanahy masina ny fiangonana malaza miantony nanomezany fanahy masina dia itseno ny dianao sy anavoko ny fiainanao ary ny zanakao lahy rehetra zanakao vavy rehetra zatovinao rehetra lavitsao rehetra eny mpanompo rehetra lalàna vavy efa natsara'Andriamanitra ny fanahy dia aminany ilaza ny marina ilaza ny sitrapon'Andriamanitra fa ny olona men'Andriamanitra ny fanahy tsy miteniteny foana fa mijoro vavolombelo sa manambara ny afatr'Andriamanitra maheleza azy ianao dia miorena tsara zany fanefa sotoana lehibetsika sambava amin'ny tona miorena tsara efa tsy mety sy vavolombelo tompo ianao mila olona miorona tsara Jesoa fiangonana miorona tsara mahefa be ary amin'izao sisa izao tompo ny ombanao amen.